Atolotry ny ICM Radio ho anao izao. Kihon-dalana. Dia peniny ravaky ny aina Randrianarivony. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Mahaolontiana Nomenjanahary, Domoina Caroline, Ny Anja Tatiana, miaraka amin'ny. Ny Aina Razafy, Tojo Randria ary Ramose Dadanta. Nandray feo. Tomoina fitiavana. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Ramose Dadanta. Kihon-dalana. Misaotra betsaka Fetra a! Tena tiako be ity rojo novidiana ho ahy ity. Ohatran'ity mihitsy ilay rojo namidin-dRalesy mpivarotra tao an-tsenan'ny Talatan'ny Volonondry saingy lafo be ilay nanombanany azy dia tsy efako. Efa ela no naniriako firavaka misy vatony toy ity fa izao za vao nanana. Zany a? Oay ô! Inona akia? Jerenao ne e! Eh aiza e? Manjelanjelatra be le safidy eo afovoany, jereo! Aiza zany e? Io e! Vao tarafin'ny hazavana ilay izy dia mamirapiratra be. Marina tokoa akia izany ko! Tsara kosa aloha e! Nahay nividy ihany aho izany nividy an'ity rojo ity ho an-dRiko. Nahay nividy mihitsy ianao, sady manendrika be ahy ilay izy e! Eh! Tena mety be amin-dry. Ampirimiko tsara ity rojo ity izao dia tsy hanaovako raha tsy mamonjy fotoan-dehibentsika sy Fetra. Mety akia izany malala. Tsinintsinona ary e. Tchintchinn. Mahafinaritra ery akia ny mahita an-dry velontsika ohatr'izao ry Tsanta. Izany e. Tiako ery raha mba io tsikitsiky tsy afaka eo molotry ndry io no hita masoko isaka ny mifoha rehefa maraina. Tsy diso safidy ary Tsanta nisafidy an-dry a. Tena tiako ndry ary. Manana anjara manana an-dry. Mahatsiaro sambatra satria manana an-dry andrin'ny foko. Misaotra ry Fetra a! Za koa anie sambatra be manana anao olon-tiako e! Zany e? Ie! Mety ho zava-poana aza ny fisiako raha olona hafa no eto anilako fa tsy ianao. Mahay zavatra Andriamanitra nanambatra antsika ry Fetra a! Fantany ihany ny olon-droa azo ampiarahana, mahay mifanaraka ary mahay mifankatia sy mifanaja. Marina akia izany a! Sady malalako izay anie ka sady manja no maha te ho tia e! Mampite hanongo kely ohatr'izao mihitsy. Izay indray Fetra a! Ka marina anie izany e! Raha misy zava-marina tsy azoko lavina sy hiderako an-dry mandrakariva dia ny fahendren-dry sy ny hatsaran-dry ry Tsanta a! Tsara ianao. Endrey tsara tarehy ianao ry tompoko vavy havako. Endrey tsara tarehy ianao. Ny masonao dia toy ny voromailala eo amin'ny fisalobonanao. Ataovy toy ny fanombohan-ka seho am-ponao aho sy toy ny fanombohan-ka seho an-tsandrinao. Fa mahery toy ny fahafatesana ny fitiavana. Masiaka tahaka ny fiaina-tsy hita ny fahasaro-piaro. Ny lelafony dia lelafo midedadeda, eny, lelafon'i Yaveh. Na dia ny ony maro aza tsy mahavono ny fitiavana, ary ny renirano tsy mahaboaka azy. Humm! Namaky ny tononkiran'i Solomona tany nga ny havako no tsara kabary ery androany? Firy andro izao nianaranao tsinjery an'izany toko sy andininy izany vao tonontononina amiko eo ka. Mba hafa raha samy lehilahy mihitsy ianao ity ka. Maninona ka? Na izany aza nahafinaritra izy teo. Miova kely amin'ny mahazatra e. Tsy mpiantsa ry Malala fa tovolahy raiki-pitia. Izany a! Tsy talentako mampiady rima fa ny mindrana riankalo no haiko. Kanto ny haisoratra fa ny soratra masina mbola manan-danja kokoa. Izay no safidianako ny tononkiran'i Solomona hitoriana fitia amin-dry amin'izao andro sy ora sarobidy ankehitriny izao ry Tsanta a! Andro sy ora sarobidy? Sarobidy ahoana koa? Fa andro inona moa ny andro androany e? Ho andro fifaliako ny andro androany raha mifandray ny tadin-dokangantsika ry Tsanta a! Tsisy mamy noho ny fitiavana fa raha misy tokoa ny mamy dia ndry ny mamiko indrindra. Tsy manam-paniriana ankoatry ny hitia akia ary tokana ihany ny faniriako dia ny hiara-dalana sy hiara-tsambatra amin-dry mandrakizay. Sitrakin-dry ve izany ry Tsanta? Tsy azoko. Inona no tian'i Fetra tongavana? Misy zavatra tianao holazaina amiko angaha? Tsanta. Maninona hoa tsika sy ndry raha mivady amin'izay e? An? Hivady? Eny hoa, hivady. Angaha ndry tsy mba efa te hanana tokantrano amin'izay kosa e? Za anie malala mba efa te hiteraka e! Tsy efa ampy kosa ve ny 3 taona nifampizantsika toetra izay ka? Sa tsy tian-dry raha za no lasa vadin-dry e? Tsy fombako mitalaho fitia ry Tsanta a! Noho indry nefa dia hiondrika ihany aho. Ny zavatra tsara hono mantsy tsy mahazo moramora e! Mila finiavana sy fanetren-tena. Ka izay indrindra ny antony handohalehako eto anatrehan-dry sady. Manolotra ho an-dry an'ity peratra volamena ity ry Tsanta a. Andriamanitra ô! Inona koa ary ity ataon'i Fetra? Aa, mitsangàna teo ianao fa aza mandohalika amin'ny tany toy io ka! Mitsangàna! Mitsangàna teo aho fa mahasosotra! Jereo nefa aty amintsika daholo ny mason'ny olona ato amin'ny restaurant e! Ah, fa aloha ny fanontaniako dia hipetraka avy eo e! Tsy hiala eto ary Tsanta raha tsy ekendry ny fangatahako an-dry ho vadiko a! Ka Fetra a! Maninona? Miangavy anao aho, mitsangàna teo! Tsy vitan'ny mandohalika fotsiny izany resaka fanambadiana izany fa mila fandinihana lalina e! Mipetraha aloha dia ndao tsika hiresaka. Tena loza koa ity marina ka! Fa inona ny olana e? Hein? Inona no mahasaikatra an'i Tsanta hamaly ny fanontaniako izao dia izao? Ka. Tsy hahita tory anie ary Malala rahalina raha tsy voavalin'dry izao ny fangatahako e! Angaha ndry tsy tia ahy ndray ka hein? Tiako ianao ry Fetra a! Tiako tokoa ianao saingy. Saingy ahoana? Saingy hitanao. Eh! Ianao ity ve fa lasa adala ry Tsanta? Fa maninona ny rano maloto avy nanasana lovia no averina ao anaty sinibe e? Oadray marina! Inona koa ary ity ataoko? Latsaka ato anaty sinibe daholo ilay rano iray koveta nanasako vilia teo. Feno potim-bary masaka ilay rano ato anaty sinibe. Ie, ianao ity tena manaotao foana mihitsy a! Tsy mbola nahita olona ondrakondrafana ohatranao ity mihitsy aho hatrizay nipoiran'ny voamasoko. Ary io rano haingana! Haingana ianao e! Dia diovy amin'ny savony io sinibe nofenoinao rano maloto io, malaky! Rano vao avy nalaina vao eo anie io anaty sinibe io ry dadabe dia ho ariana daholo ve? Rano maloto ve ho azo ampiasaina ry kala kely ity a! Ka. Hum! Hadalana ny anao no te hidonanananam-poana eo. Ndana miverina maka rano any an-tsaha haingana. Shh! Dadabe koa rangahy! Inona anefa no mahazo an'i Tsanty e? An? Omaly koa ianao dia lamba feno ranon-tsavony tsy mbola vita kobana no natapinao andro. Manoatra noho ireny vehivavy nanao tera-bitro nilaozam-bady ireny. Fa hono aho, manana olana angaha ianao io ka? An? Tsy manana olana ry dadabe fa variana mandinika ny fiainako fotsiny aho. Aa! Mandinika ny fiainana ahoana koa? Fa maninona ny fiainanao? Misy tsy metimety angaha? Mihazakazaka loatra ry dadabe a! Mirotoroto loatra ka indraindray mampikorontana ny atidohako. Maniry hihoatra ny zavatra tsy tiako hihoarana. Tsy mamela handinika sy hieritreritra fa be faneriterena e! Na te handà aza aho tsy afaka ny handà satria tia dia tsy maintsy hanaiky. Humm! Inona koa izao no dikan'izany teninao izany ka? Miolakolaka tsy hay hoe ahoana? Tsy avy dia vantanina moa raha misy tianao tenenina fa eo dia mihodinkodina eo. Ka tsy hitako anie ry dadabe izay fomba ilazana azy aminao e! Tsy mbola nidinika matotra tahaka izao mihitsy isika ry dadabe hatramin'izay. Lasa ohatry ny hoe sarotra be amiko ny hivantambantan-dresaka aminao. Mampanahy ahy ity zaza ity marina. Tsy fombanao mihitsy izao sokirina be izao vao miteny ry Tsanta a! Hein! Ianao ity aza sao dia mitoe-jaza e! Bevoka mifetra! Aza dia miteniteny foana re ry dadabe a! Zavatra mbola tsy nandramako no nampangainao ahy. F'inona mihitsy ny fiheveranao ahy ity e? Iza no mahalalako? Nareo tanora ankehitriny mantsy tia milingilingy izay ihany. Indrindra moa nareo tovovavy tsy ampy langolangonin'ny lehilahy dia roboka. Manimba vatana amin'ny fanaovan-draha mamoa fady fotsiny. Avy eo laozan-dry zalahy dia mitondra kitra. Ka tovovavy hafa izany fa tsy za e! Humm. Diso hevitra i dadabe raha maratra moral momba an'izany amiko. Ka inona ary hono izany olan'ity zafikeliko ity raha izany e? An? Humm. Mametra-panontaniana fotsiny re ary dadabe raha efa vonona amin'izany fanambadiana izany an. Izany? Ho vitako ve ny hifehy tokantrano? Ahoana izany mitady vola ao an-tokantrano izany? Inona no tokony hataoko raha misy fifandirana eo amin'ny mpivady? Dia atao ahoana koa ny kolokolo ny fitiavana mba tsy ho lany mamy rehefa mitombo ny taona? Izany rehetra rehetra izany fanontaniana manitikitika ny saiko daholo e! Hum! Nangata-bady anao nga Fetra sa ahoana anaka? Hum! Nga tsy loza e! Va? Cinéma be no nataon'i Fetra tany amin'ny restaurant tamin'ny fihaonanay farany. Fa nisy inona indray e? Haka vady ahy hono izy e! Nivoara mena mihitsy anie aho nanaovany ahy e! Hum! Ny hanina nohaniko aza nijanona teo an-tendako. Tsy hitako izay notenenina e! Tena kepoka. Fa ahoana e? Ka tsy nampoiziko. Hum, inona ny olana ka? Nga Tsanta tsy tia an'i Fetra? Hum, tiako izy ry dadabe a! Tiako tokoa Fetra saingy mbola tsy vonona aho. Hum, hazavao e! Ahoana hoy dadabe ny hitondrako tokantrano amin'izao taonako izao e? Vao 21 taona monja anie aho e! Hum. Ny fiainana efa hitako dia tsisy afatsy ny tazan'ny masoko eto Talatan'ny Volonondry ihany. Ataoko ahoana ny hifehy tokantrano tsy misy traikefa e? Tsy hanaotao foana toy ny jamba manao lavaka fotsiny aho raha hanambady amin'izao. Hum. Hay ve izany e! Ie, fa zavatra tsisy dikany nga zany amin'i dadabe? Ee, azoko tsara ny zavatra mampitebiteby anao ry Tsanta saingy zao ny ataovinao an-tsaina. Hoe ahoana izay? Tsy misy olona nianatra nanambady izany ka hoe ho lavorary tsy misy kianina ny tokantranony rehefa tafiditra eo amin'ny sehatry ny fanambadiana izy. Tsy maintsy misy foana ny lesoka fa anjaranao ny manarina azy e! Mandeha ho azy io rehefa tonga eo ianao. Ny amin'ny hoe vonona indray, miankina aminao ihany io ry Tsanta. Tsy misy afaky ny hanery anao amin'izany fa raha tena tia anao tokoa iny tovolahy mahamatimatim-pitia anao iny dia hahandry anao foana izy. Izay maharitra hono vadin'andriana e! Tsy iraparapana ny fanambadiana fa rehefa tonga fotoanany mety foana io. Azonao izany? Azoko tsara ry dadabe a! Hum! Dia navaly tsara ny fanontanianao ny teniko? Eny re e! Misaotra an'i dadabe nanome torohevitra. Ay! Ndana amin'izay ary vitao ny raharahanao fa hariva ny andro e! Ndana manovo rano eny am-patsakana hamenoana an'io sinibe nasianao rano maloto io. Ary aza milentika any an-tsaha any fa ny haizina tsy mba namana an! Voaray re ry dadandry ô! Lasa ary aho sao tratra hariva any am-patsakana any e! Ee. Tampoka loatra anie izany fanapahan-kevitrao izany ry Fetra e! Tsy miery amiko akory ianao fa avy dia manapatapaka fotsiny. Maninona izao raha tsy maneritery ohatr'izany ka? Dia tsy maintsy ho any aminareo aho izany amin'ny sabotsy izao. Tsy za anie ry malala no maniry an-dry akaty aminay fa nenitoa ihany ra no te hahita an-dry e! Faha 60 taona nahaterahany mantsy amin'ny sabotsy dia manomana fiaraha-misakafo kely izay izy. Izay no nanafarany an-dry ho aty aminay aty Mandroseza. Ie, izany izy hoe anniversaire an'i nenitoa anareo. Ny fanomezana ho atolotro azy aza tsy fantatro akory. Aiza nahalalako raha olona masiaka sy sarotiny be izany nenitoa anareo izany. Tsy vao mahita an'ity paoziko bonaika be ity izy dia ho ketraka? Aa, tsy ho avy any ary fetraka a! Mba marina e! Inona ary ity mahazo an'i Tsanta e? Fa maninona ndry zao miahotrahotra be ohatr'izany? Ohatran'ireny zaza ampitahorina biby masiaka ireny marina ko! Angaha dia mampiroroa saina be mihitsy ilay mankaty aminay ka! Ahoana kosa moa? Hampionona ao amin'ny rafozam-baviko ve aho tsy hiroroa saina e? Ny fari-piainana tsy mitovy efa manahirana. Ny ambanivohitra sy ny andrenivohitra efa tontolo roa samihafa. Ianao koa mbola mamely tampoka ihany. Izany ve dia rariny aminao? Ndry kaky ô! Manapa-tsinay mihitsy anie ity malalako ity e! Ndry izany izao no tonga amin'ilay fitenenana hoe te hanana ny lohany nefa matahotra ny masony ko! Dia mbola mihezany ity ihany ny olona. Ndry kosa anie manao izay mahatsikaiky e! Eshi! Fa azafady re raha nitezitra an-dry aloha ilay teniko teo e! Alamino akia ny saina ry Tsanta fa tsy misy atahoran-dry ny aty a! Olona tsotra be izany nenitohana izany fa tsy olon-doza araka ny fiheveran-dry azy akory. Ary matoa izy nanafatra an-dry ho aty an-trano a, dia efa nekeny-dry na mahantra na manankarena na tambanivohitra na avy any an-drenivohitra. Mikarakara be mihitsy ary anie izy ato fa hoe handray vinanto vavy hono amin'ny sabotsy e! Izany ve? Eny hoa! Ilaina akia ry malala ny fifankafantarana ny fianakaviana. Tsika roa rahateo koa moa efa ela niarahana. Aleo dia izao dia efa mifanerasera ny andaniny sy ny ankilany amin'izay tsy misahirana rehefa tena hiroso e! Aza matahotra ndry fa tsy hanao toy ny ireny tany amin'ny restaurant ireny intsony aho e! Ekeko izay safidin-dry raha mbola tsy vonona ny hanambady an-dry. Ny angatahako fotsiny dia aza ariana aho. Izany Tsanta a! Eny re e! Tsy mieritreritra ny hisaraka aminao izany aho ry Fetra raha nangataka fotoana hieritreretana taminao aho. Aza manahy ianao f'efa anao manontolo tsy andrim-binana aho. Dia ahoana izany ny fotoanantsika sy ianao amin'io sabotsy io? Alainao aty an-trano aho an! Alaiko amin'ny fiaran'ny talata volonondry ndry raha izay mampetipety an-dry e! Fa mivoaza maraina fotsiny fa mety amin'ny valo aho dia tonga any e! Manaova mafana tsara koa fa mandrivotra be ny an-dalana rehefa maraina. Ok sefo ô! Izay fa tapahako ity sao dia efa te hatory ndry ry malala. Tafandria mandry ndry dia mampamangy eo amin'ny dadan-dry eo. Manofisa mamy malalako dia Bisous. Soava mandry Fetra. Santa moa ny anaranao teo anaka? Eny tompoko. Santa Fenomanana no tena anarako fa Tsanta no fiantso ahy. Humm, tsara tarehy tokoa akia ndry ko! Hitako ilay zana-drahavaviko no tsy nahatan-damba vao nahita an-dry. Ndry foana anie no ambentin-dresany ato an-trano ato rehefa miresaka iny izay mianaka e! Angaha? Tsara izany tovovavy izany ry nenitoa a! Hendry be izany a! Sady maotina kely! Alaiko vady ravaky ny tokantranoko iny izao rehefa milamina tsara ny projet-ko. Hoy aho hoy e! Voatantara hatramin'ny toerana falehanareo rehefa mampiaraka anie akia e! Izany ve? Aza manao an'izay mahamenatra re ry nenitoa a! Angaha dia tsy maintsy tantaraina daholo io atsanga tsy aman'orana rehetra io rehefa miresaka e! Tsiambaratelontsika sy nenitoa izany ka tsy tokony hoteneninao amin'i Tsanta mihitsy. Maninona anefa e? Tsy hitako izay mahamenatra an'i Fetra amin'izany. Angaha izany zavatra ratsy? Na izany aza ko. Tsy tokony sintominao ohatran'ny siligaoma ohatr'izany ilay resaka fa lasa mivoana. Laingalainga tokoa aloha fa tena mahafatifaty ity ankizindrafetra ity e! Tsy arakaraky ny maha tambanivohitra azy fa tena zanak'anjely tsy misy tomika. Hum! Raha io izao ny kitihana kely an! Ay ay ay! Tonga dia mandravarava be. Vereziny lavitra ry Nathalie sy ry Sabrina ry. Mandimandina mampite hanaikitra ery izato molony. Hay! Nahavoa ihany aloha ialahy Rafetra nahazo an'ity zipo ity e! Mahakamo koa ny fomba fijerin'ity dera cousin Fetra ity ka! Hatramin'izay nidirako teto tsy misy ataony afa-tsy ny mandinika ahy. Voatetin'ny masony daholo ny bika aman'endriko, manomboka any amin'ny kiraroko ka hatramin'ny volon-dohako. Ary raha nihinana angamba ny maso, efa lanin'io aho, sahala ny vao nahita vehivavy rangahy. Amin'izay efa ngarihana mbola mangala-pijery ihany. Kay lety e! Toa mangarika be! Tsikariny angamba le nitilitily azy teo. Tratra indray aho tamin'iny. Sy. Tena sipa miavona be kay tiako. Aza atao madinika ohatran'io ilay zanak'olona ry Dera fa tena tsy mahazo aina. Ah ah ka ah. Jere anie raha naharay sotro mihitsy izy amin'ny ataonao e! Aodino ny masonao fa tsy manao jerin'adala toy io e! Aza raràna ny nofo kosa izy ry nenitoa a! Tsy isan'andro anie lery ny hahita tovovavy tsara tarehy ohatr'izao e! Tsy misy azony atao afa-tsy mitsiriritra koa eo e! Ny maso mijery tsy mitondra mody hozy ny fitenenana. Aiza ho aiza amin'izao ireny tovovavy jifojifo fitondra dera any amin'ny karaoke isak'alina ireny ka! Aza dedaka eo koa lesy Rafetra fa tsy ampahafirin'ny sipa manja koa ny ankizy an'lah a! Fanajako an'lah fotsiny ny tsikotiako an'io fa zakako ambongadiny io raha ohatra hoe amboariko. Any indray kosa ny vavan'ity dera. Galy fantsy anie ny aty Rafetra e! Ok ialahy hitandrina. Mitenena koa lesy rehefa tsy zakan'lah ny mahita anay mifankatia. Tsy eo ialahy ny be fihetsiketsehana eo, bandy be velonana tsy. Iza koa no mialona an'lah? Ialahy angaha bogosy noho izaho? Na bogosy ialahy na tsy bogosy efa izaho aloha no tiany e! Mangina nareo ireo lahy fa mahamenatra olona. Efa eo imasom-bahiny toa mbola mampiseho toetra ratsy ihany. Tsy mahay miara-monina fa ohatry ny kisoa sy alika. Ny iray zokimbomanga, ny iray zandry adala. Ano akia ny sakafo ry Tsanta fa aza miraharaha an'ireo ah. Eny tompoko. Ny an'ireo fo lava. Mazotoa ndry homana. Manaova voky tsara e. Aza miraparapa sao kenda ny taolana a. Eny re ry nenitoa a. Inona atao anao? Tsy sisa roa kapoaka azafady. Dia menaka tapaky ny litre. Dia sira vaingany fefany. Ankoatr'izay? Ataovy amin'ity tavoahangy ity aloha ilay menaka fefany e. Ary misy savony gasy ve? Humm ie misy ka. Anaovy iray. Ty ary ny volanao madama a! Misaotra indrindra ô! Eny ary ô! Bonjour mademoiselle Tsanta. Humm. Mateti-piavy tao Sotrokely anie ianao izany ry Dera e! Inona indray izao no ataonao aty an-tsena aty ka? Mamangivangy an-dRiko? Sa tsy azo atao no mijerijery an-dry aty an-tsena aty? Hisy afaka hanakana anao amin'izany ve moa rehefa izay no mahafaly ny fonao e? Iza no mahalalako? Sao dia hoe tsy tian-dry ny mahita mihodihody aty Talatan'ny Volonondry aty? Na tsy tiako aza, ny tongotrao angaha moa azoko ferana tsy hankaty? Raha nisoratra tamin'ny dadabeanay ny tanàna dia tena nisakanako tsy hitonantonana aty tokoa ianao. Mba marina moa? Mba miavona koa ndry ity ka! Sahasaha ratsy sady manamanam-bava nefa manja kely. Atao inona koa moa vava raha tsy ampiasaina ry Monsieur Dera a? Sa hanaingoana tarehy fotsiny ny fiheveranao azy io? Ekena mba tsy hifandirana e! Tsy hifamaly amin-dry koa ny andehanako aty Talata aty fa ihany ka fahafinaretana eo am-pijerena ny hatsaran-tarehin-dry e! Ento aty tokoa aloha iny harokelin-dry iny hotrotroiko e! Ohatran'ny hoe dia tsy manaja vehivavy ireny mihitsy manko ilay bandy amin'izao ka! Ento koa raha iny no tsy aritrao e! Ary mba manatona moa aty akaikiko aty fa aza misitaka lavitra be any e! Lalana malalaka be io koa ve ry Dera fa aza mila vaniny a! Tsy hitako izay tokony hipetapetahako aminao. Angaha tsika mpifankatia ka hoe mila mifampitakisikisina rehefa miaraka ety an-dalana? Samy fotsiny mandeha amin'ny lalana tandrify azy dia izay. Raha mpifankatia izany isika dia afaka mifampitakisikisina ohatran'izao ve ety an-dalana? Amin'izany ery ka! Sh! Vao eo no tenenina dia efa manondrana sahady. Masiaka izany raolona a! Ndry io izany dia tsy mba hiaraka amina bandy hafa mihitsy fa ho tokam-po tahaka ny siny amin'ny fetrafetra iny foana. Ie dia maninona? Ny ahy rehefa izay dia izay. Tiako Fetra a! Dia efa iny ny anjarako ka tsy mila hafa intsony aho. Atoroko zavatra ndry ry Tsanta a! Inona? Andao tsika sy ndry hifankatia dia tsy ampahafantarina an'i Fetra. Rehefa tsy eo le Rina mandeha tournée dia za no misolo ny toerany eo akaikin'i ndry. Za koa anie mba bandy mahay manorokoroka sy mahay manome fitiavana ry bizy kely e! Efa manana traikefa amin'izany mihitsy aho izao bandy izao a! Ka ahoana mety amin-dry sa tsy mety? Ataoko adala ianao ka tezitra. Mpivaro-tena angaha ny fiheveranao ahy sa vehivavy lomorina? Tovovavy tahaka izao ihany aho dia sahinao ny miresaka zavatra marikoriko toy izany amiko? Inona no maharatsy an'izany e? Alalao hoa ny saina dia mba jejijejy rehefa kôtikôtiana. Aiza tsony ndry ny hahita jokera manatim-potsiny ohatran'izao e? Sady bôgôsy no be dia tanto no mazaka rafilahy. Aza matim-bavy ry anona a! Ary ento aty ny harokeliko fa maika hody aho. Tsy hisary gaigy aminao akory ny alehako aty an-tsena aty. Tsy aterina izany ndry. Afaka manatitra an-dry amin'ny fiara hatrany an-tranonareo anie aho raha ilaina izany e. Tsy mila e! Quat-quatre mianjaika be anie izany ry Tsanty e! Ilay modely farany ireny mihitsy. Tsy tia hitaingina Touareg izany ndry. Manan-tongotra ry ty fa tsy kilemaina a! Maninona hoa ndry no mangingina be androany e? An? Hitako, ohatran'ireny olona miasa saina be ireny. Jereo anie raha ankasihan-dry akory ilay sakafo naroson'ilay serveur teo e! Nefa ilay laoka tian-dry indrindra mihitsy io nokaomandiako io. Fa marary angaha ndry ity e? Humm, ah, ho teneniko an'i Fetra ve sa avela amin'izao e? Nefa raha ho teneniko azy tsy hataon'io maratra io iny deraderan-doza iny e! Fetra izay mantsy rehefa tezitra manahirana ihany a! Tsy azo alama mihitsy fa toy ny biby voan'ny haromontana. Humm, aleo tsy tenenina ka. Tsy te hampiady olona aho. Sady mino koa aho fa tsy hahasahy hanantokantona aty intsony iny Dera iny taorianan'iny felaka be nataoko azy iny. Kiky an'io mihitsy mantsy ny tarehiny tamin'iny. Mbola aiza anefa ny hanaovako azy e? Tsy mivalian-dry anie ny fanontaniako ry Tsanta e! Maninona hoa ndry? Marary? Sa manan'olana? Salama tsara sy tomady ary Fetra sady tsy manan'olana a! Ary sary hosodoko mipetraka amin'ny rindrin'ny restaurant ry nanaitra ny masoko teo dia izay no nahavariana be ahy fa tsy inona akory. Huh! Mbola zaza fanahy marina ndry ry Tsanta ka tsy mahay manao kinafinafina a! An? Vakiana amin'ny endriky ndry fotsiny hoe mandainga ndry. Tsory amiko raha misy olana ndry ry Tsanta fa aza ahodikodina ohatr'izany ny resaka. K'efa hoe tsisy ininona fa Fetra koa o! Raha manan'olana aho tonga dia niteny fa tsy mila vozonana ohatr'izao. Ianao nefa diso mandefa saina lavitra loatra any dia mamorona ny tsy misy fotsiny. Maninona koa izao raha tsy mikitakita ohatr'izany ka? Fanontaniana tsotra anie no napetrako taminao teo fa tsy mivozona ndry akory e! Tena niova mihitsy ndry tato ato izay ka. Ndry ity sao dia manao sipa any ivelany any dia miandry kendry tohana fotsiny hisarahana amiko e! Aza mifanendrikendrika akory Fetra a! Hita vizaniko. Hitanao nisy lehilahy niaraka tamiko nga teo ka? Aiza koa ny ahitako an'izay ataonao any ivelany any rehefa tsy eto aho e! Za tsy te hiteny aminao fotsiny ry Tsanta fa efa reko tamin'ny mpiray vodirindrina taminareo fa misy lehilahy mitanaraka anao izany foana any Antalata any e! Lehilahy iza? Asa! Raha tsy sipanao ve hitonantonana hitady anao any ambanivohitra any e? Nisy nahita teny an-tsaha koa hono nareo, dia nisy nahatsikaritra teny an-tsena ihany koa, ary mbola tratran'ny olona nanoko resaka tany am-panjakana tamin'ny andro harivariva. Ka marina sa tsy marina e? Hein? Zay ary le efa nahiko. Tena nisy nahita ny fandalovan'ny teratany an-tanàna tany. Mpamosavy mandeha alina aza moa misy mahita ka maika fa iny lehilahy dedaka sy jejo be iny. Tsy manan-kavaly ianao a! Tsy tiako ny amin'ny iray vilia amin'ny rafilary Tsanta a! Tsory fotsiny raha misy olon-kafa miaraka aminao ao fa tsy izany hanaovana cinéma lava eto. Neveriko mba tovovavy mendrika sy madio fitondran-tena ianao kay jokotsorika. Mpihatsara velatsihy. Aleoko lavitra ry kala mifankatia amin'ny makorela toy izay miaraka amin'ny vehivavy manafin-toetra. Mba avelao kosa aloha hanazava ry Fetra fa tsy tonga dia tsaratsarainao tsy misy porofo ohatr'izany a! Tsy mila fanazavana avy aminao ary Tsanta f'efa mibaribary toy ny vay an-kandrina ny natanao ahy. Mba nitia sy nanaja anao ihany aho nandritra an'izay 3 taona niarahantsika izay nefa fanitsakitsahana nasetrinao azy. Fetra a! Mangina eo ianao e! Mangadilo sofina mihaino feonao. Voafelako ianao raha izany hatezerako izany no ampariko eto a! Vehivavy maivan-doha. Tena tafahoatra kosa ny vavanao izany ry Fetra a! Tsy raharahako e! Sao dia mba tsy rariny? Efa mitoroka amin'ny zavatra tsy nataoko ianao dia mbola manevateva ihany koa. Mba lanjalanjao ihany ny teninao fa mba soran-drenin'ny menaka ihany izao tovovavy izao na dia mahantra farahidiny aza. Aza manao ranomaso manetsy keliko eo ianao e! Mibaboha rehefa tratra fa tsy mbola manamari-tena ihany. Mankaleo be ahy koa rangahy ilay mahita ny tavanao a! Ssss! Eo ianao fa lasa e! Fetra! Mandehana tongotra mody fa tsisy fetra hanatitra anao any an-trano izany intsony eo. Fetra! Aza mifampitazotazona kely a! Esory ity tanana soa tapahako eo. Soavadia dia tandremo sao dia tengena mpamosavy any anaty ala kininina amin'ity andro maizina sy avy orana be ity. Ary aza manantena ny hifamerina amiko intsony koa fa vita hatreo ny amintsika. Aza ataonao an'izao kosa ry Fetra a! Olon-tiako anie ianao e! Tiako ianao matoa nanaiky niaraka taminao. Aza ariana malala a! Mahantra loatra raha ilaozanao. Miverena moa e! Tadidin'ndry ny vava nataon-dry tamiko afakomaly a! An? Tadidy ve hozy aho? Aza ampotserinao mafy toy izao ny sandriko ry Dera fa marary a! Esory ny tananao! Tsy efa niteny an-dry aho moa fa tsy ataoko vita mora ireny zavatra nataon-dry tamiko ireny. Miala ianao e! Miala! Mitady tany tsy misy fasany ndry ry tsantaka sendra mpinan'olona a! Ndry indray dia tsy avelako eto raha tsy mahazo famaizana tsaratsara. Izany ary aloha ny voalohany. Maninona kosa ny atosika mafy ohatr'izao ry Dera a! Kay mioritra ny tongotro marina kay! Tsy afaka mamindra intsony aho. Tena marary be. Zaza ndry tsara izao e! Hoso-potaka hatrany am-paladia, hatrany an-tampon-doha. Ka ahoana? Ampiana? Mbola ampiana ve hoa? Aa. Ay. Ka ahoana? Ampiana? Aa. Mbola ampiana ve? Aoka ry Dera, aoka marina e! Hein. Vao ny tanako fotsiny ve miainga dia efa tora-kovitra ianao e! Mbola aiza izany rehefa ny heriko manontolo mihitsy no ampihariko aminao? Mifona ry Dera a! Mifonafona inona e? Tena mifona e! Aoka izay fa tena matahotra aho. Ray mitetaka nefa be sekoseko. Misangy aminao mantsy a! Mifona ho ahy e! Tompon'ny sandry sy ny fahefana izao bandy izao ry Tsanta ka tsy azo vingavingaina. Tsy azo vingavingaina! Rehefa miteny aho hoe ndao tsika hiaraka, mila manaiky ianao. Za no ahaizanao vava sy hanaovanao faingan-tanana ohatran'ireny. Jereo anie io fery nataonao tamin'ny tarehiko io e. Hitanao io? Hita ve? Io indray dia tsy hataoko vita mora satria asan'ity tananao miofakofaka ity. Io ry mpahonerako izay tsy nety nataoko anao hatramin'izay fa avelao za handeha e. Tahian'Andriamanitra ianao. Aza matahotra fa tsy hilaza an'izao zavatra izao na amin'iza na amin'iza raha avelanao mody. Dray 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 dray. Tsy misy mandeha zany eo ry tsata kelin'i Fetra aa! Vao fisantarana ve vita dia ho le sahady ianao e! Tsisy miala eto! Ary avia aty akaikiko aty fa tsy eo mody mandadindady eo nefa mitari-dositra e! Avia! Avia oa! Kay ny voloko! Avia! Aza sintomina toy izany ny voloko ry Dera fa marary aho. Malaky e! Avelao ny voloko! Tsotra ny ifanarahantsika ry Tsanta a! Na ianao hanaiky mora foana na ataoko an-kerisetra ity revy ity e! Ze ray tianao fa ny tanjona dia tokana ihany dia ny hisian'ny fahafinaretana matsiro be anio alina ato anatin'ity ala kininina ity. Ka ahoana? Inona no mety aminao e? Teneno fa ela be e! Valio malaky aho fa mandeha ny fotoana. Malaky! Tsy misy anay ko viravirainao izany eto ry letsy lambony ity a! Tenao no iza naneritery ahy amin'izay zavatra tsy tiako atao. Ahy ny vatako fa tsy fanananao a! Tsy ataonao kilalao ny nitandremako ny tenako nandritra an'izay firy taona izay. Ny olon-tiako aza tsy mahasahy mikasika ahy ka ianao indray no dia hanararaotra ahy? Sanatria anie izany e! Izay ny teninao farany? Ka rehefa tsy azo ifanarahana ary ianao dia mazaka aloha amboto e! Vonjeo e! Kay! Mahereza Fetra a! Mahereza ry anaka fa tombon-dalana ny azy a! Tsy misy azontsika atao afa-tsy ny mionona. Nenitoa. Mila manaiky ny sitrapon'Andriamanitra isika satria alahatra fa tsy mpandahatra e! Mionona re anaka a! Mafy loatra re ny nenitoa. Fotoana fohy no niarahanay roa kely nisambatra tao anaty fitiavana dia lasa ilay malalako. Maty noho ny hetraketraka ny tsy mahataho-tody. Maty ilay olon-tiako ry nenitoa. Mahereza letsy ry Fetra a! Mitrakà fa lehilahy ialahy e! Tsy misy azontsika atao amin'izany intsony. Ny maty izany lesy tsy miverina intsony a! Kihon-dalana vaovao ny azy manomboka eto. Fa ny an'lah kosa an! Fiainana vaovao mbola hitohy ary mbola ho lava. Herezo lesy lah cousin a! Sompatra lesy ny fahafatesana ry Tera. Maka tsy miera sady tsy mamela maso. Marary loatra e. Tsy zakako e. Tsanta! Tsanta! Mampalahelo ahy lahy ry zandry kely saingy afaka hanao inona intsony moa e? Rano raraka tsy azo raofina intsony ireny ditraditrako alina ireny. Tsy dia tao anaty kajikajiko loatra koa aloha ilay hamono ny olon-tian'lah fa ny vono sy ratra nataoko azy no nahafaka an'iny e. Raha mbola velona teo koa nefa ikala kely iny an, mety problème vaovao indray. Maty ihany ny tsy niteny lesy ah! Zaza nikala ratsy iny rafahafatesana. Ahoana tokoa izany ry Fetra ny fandaharam-potoanan'ny fandevenana an'i Tsanta? Rahoviana no hasitrika ny razana? Hanainga ao an-tranony anio hariva ny fiara mitondra azy ry nenitoa. Rahampitso amin'ny 11 ora tany izy no natao veloma farany ao amin'ny fiangonana eny Talata Volonondry eny. Ary hihazo eny Ankazondandy avy eo. Any no misy ny fasana andevenana azy. Ndao ary tsika mianaka hiomana raha izany dia andao any Talata e! Sady hanampy ny fianakaviana amin'ny fikarakarana ny razana koa. Ka hono hoa, firy ny isan'ny lamba tianao hovidiana ho an'i Tsanta hanampiana an'ilay lamba amonosana azy? Ka hono hoa, firy ny lamba mena tianao hovidiana ho an'i Tsanta hanampiana ny lamba amonosana azy? Aza misahirana amin'izany ianao ry nenitoa. Razana efa voafono lamba mena no entin'ny fianakaviany nody any Talata any. Simba tanteraka noho ny vono natao azy ny nofony ka tsy nampiandrasana ela fa tonga dia fonosana tany amin'ny hopitaly e. Raha vonona ny hamoaka vola ihany ianao dia firavaka vidiana hampanarahako ny maty fa zany mantsy ny zavatra mba ankafizin'ny malalako eny. Tsanta. Eh, za aloha angamba ry zareo tsy afaka ny ho any Talata any fa ampitao amin'ny fianakaviana any ny teny fampiononana avy aty amiko e. Mamangy amin'ny fahoriana hono hoe dia ho tsara levenana anie ny maty. Hum. Ty e, ty misy vola. Ividiano couronne tsara tarehy ty a. Asio soratra hoe ho an'i Tsanta tsy foiko avy amin'i Dera Zodahnao. Dia ampio hoe mandria am-piadanana ry zandry tiako. Hein, zay fa mahavita ratsy nareo e. Ouff! Amin'ny 11 sy sasany alina aho teo vao miditra ny trano. Humm! Tena henjana iny tebiteby androany iny ka. Ny fivezivezena tamin'ny fitadiavana fanafody efa tsy lazaina intsony. Ah! Tena mahavalalanina. Isaorana aloha Andriamanitra mba tsy nanino ny fetra e. Hum! Dia tsy nisy fiantraikany be tao anatin'ny atidohany raha ny nambaran'ny dokotera ilay ratra be nahazo azy. Ah! Efa milamina aloha iny fa ny momba an'ity karatry ny banky amin'ny anaran'i Ranjakason Diery ity indray izao no atao anton-draharaha manaraka. Ity indray dia tsy maintsy ateriko any amin'ny kaomisarià rahampitso dia rahampitso ihany na handrava fihavanana amin'i Madame Hanitra aza aho. Na zanany na tsy zanany ity Diery ity a! Tsy maintsy abaribariko ny marina mba tsy ho rarararam-poana ny ràn'ny zafikeliko. Mila saziana koa ny olon-dratsy fa tsy avela ho afa-maina amin'izao e! Manjary matimaty foana ny olona tsy manan-tsiny. Ay! Ah! Andeha hijery ampango any an-dakozia any aloha fa lanaky ny hanoanana ka! Mahararirary ny tsy fihinanan-kanina mihitsy izany vavoniko izany. Ah! Dry! Fa, fa iza koa ity lehilahy mijaridina be ato an-dakozia ity? Fa. Avohay moramora le carte bancaire Radada dieny mbola tsy misy ny gidragidra a! Aiza le karatry ny banky amin'ny anaran'i Ranjakason Dera hitanao tery anaty ala tery e? Aiza hoa fa ianao ve lalodalovana e? Sa tianao ny handrasandrasako ny vatanao amin'ity sabatra lava lelo ity? Malaky e! Ka omeo le karatra rehefa tsy tianao ny hampiasako hery e! Haingana! Fa, fa iza ianao e? Za ny Rajaka Sodera e! Cousin an'i Fetra, tompon'ilay karatra hitanao iny. Aa! Ilay namiravira sy namono nafaty an'i Tsanta zafikelinao tao Analakininina e! Ka ahoana? Voavaly ny fanontanianao? Ienao ve? Eny hoa! Aa ndray! Tsy nampoizinao angaha? Ary aiza amin'izay ilay karatra fa tsy ilaozanao mitratrevatreva eo e! Kay Ohatray ilay ty e! Ny atiko marary! Ay! Ay! Shh! Kay! Ka nareo tsinona tsy azo tenenina moramora ko tsy ho darohana e! Maty aho! Aiza hoa! Ay! Andraso fa avokako ato am-paosiko ato e! Ay! Hum! Hum! Ty! Ty ny karatra tadiavin'i se! Ame ihany moa ko mampifilafila ery vao namoaka an'ity. Misaotra ihany aloha na izany aza e! Ilaiko be mantsy izy ity. Ay! Sady antoky ny fahafahako tsy hidirako am-ponja koa e! Miala tsiny aminao aho ray aman-dreny fa tsy fidiny ihany namono ny zafikelinao aho. Rehefa miakatra moa ny kafom dia miakatra ho azy koa ny feeling dia mety hahafaty olona mihitsy. Hay, le tsy vanona tsy valahary ty. Izany dia mahafaly an'lah. Ka ho tezitra indray ary ve nefa naka tsirony e! Vanona lah e! Mahafinaritra ery ny tafa ry dadabe antsanta fa aleo faranana eto amin'izay ity revy ity a! Satria efa mahafantatra ny marina ianao dia miala tsiny aho fa tsy maintsy ho taperiko ihany koa ny ainao e! Oay! Mahalala zavatra loatra ianao ka tsy maintsy hantapenam-bava radada a! Tsy aleonao koa ve tonga dia mody mandry dia tsy mampihorohoroko lava eto intsony e! Aza manao an'izany ry se a! Hadinon'Andriamanitra amin'se anie izao heloka ataon'se izao rehefa tonga ny andro farany e! Dia ho very any amin'ny helo ny fanahin'se, tsy misy fanavotana intsony. Hasin'ny Tompo izany fa tsy aferanao ra Bain a! Efa vonona hiatrika ny fitsarana farany izao bandy izao e! Na ho any amin'ny farihy mirehitra afo aza no hisy ahy. Aa! Ary akipio amin'izao io maso mivandravandra be io dia veteso mangina ny vavaka farany e! Kay! Mampamangy any amin'ny masin-dapetera any ry ngarainy a! Fa ataon'lah inona iny serainga eny an-tanan'lah iny ry Dera? Andefasako an'lah any amin'ny vary tsy mifody ity letsy ra cousin a! Indray mitete amin'ity ihany dia ampy hampitsipatsipaka an'lah. Sa ialahy tsy te ho any amin'ny tsanta malala an'lah e? Sa ialahy tsy te ho any amin'ny tsanta malala an'lah? Dia mihevitra elah fa faty ihany ny fatina tsindrona deraderan'lah eto amiko iny a! Rehefa tsy matiko amin'ity ialahy dia totaiko amin'ity seza vy ity ny tapik'andry lah! Tsy olana izany, mbola ho azoko kendaina koa ialahy raha ohatra hoe tsy maty amin'izany. Mandetika ny tenan'lah any an-davaka ialahy ry Dera raha mitetateta ningotra ny aiko a! Inona no rarahiko an'izany e? Vao mainka hitombo ny vesatra hamelohana an'lah, dia ho raisim-potsiny eo ialahy. Tsy misy matahotra an'izay vonovorona an'lah eo e! Efa tongotra mby an-dakana koa ny alo ity ka tsy afaka hihemotra intsony ah! Efa vaky ihany koa moa ny resaka ka dia aleo tsoriko amin'lah ny marina e! Za nidaroka sy nanao an-terisetra ny ankizy an'lah tany anaty alan'ny Talatan'ny Volonondry ry lety e! Sarotra kotiana loatra ny sipan'lah ka voatery aho nanao an-keriny azy e! Miseho azy tsy ho kasihan-dalitra ka nataoko nahita faisany e! Letsy fa any ity! Mivovoa ihany ny azon'lah atao Rafetra a! Tsisy azon'lah atao tsony eo e! Ny ankizin'lah aza efa razana. Razana namela souvenir mamy be lty a! Vao namboariko vao eo koa lty ny momba an'le raibeny mipetraka eny Talatany Voronondry fa saika torotoroka tany amin'ny polisy tany aho. Sabatra lava lela no nanapahako ny tendany ary indray namira ihany dia afaka ny ainy! Dia ny finoan'lah koa zany dadandry a! Voalazan'lah! F'inona mihitsy ny nen'lah no misaina mifanaham-biby ohatr'izany a! Adoly aty fa dia davolahina indray a! Asa! Rehefa tezitra koa ialahy dia mitsangàna dia andao hifanao totohondry fa tsy ilaozan'lah miwalawala eo fotsiny e! A! Adinoko tanteraka. Hay tokoa moa maratra ny lohan'lah. Raha izao etahan'lah izao aloha, ny zazakely vao mandady aza maharesy an'lah. Ny loha mizaitra, ny tarehy mangana, ny tongotra tsy afa-mamindra. Felaka indray mandrivorivo dia mahafaty an'lah ry letia e! Mampalahelo lesy ialahy Rafetra a! Marina e! Ary eo amin'izay atomboka ity raharaha manga ity fa mandeha ny fotoana ry letia e! Apetraho ny lakely ny sérum-ko fa tsy tsindromy lany iny poziny iny eo a! Aza ampelipelika ry letia fa tsisy hanaovan-javatra a! Apetraho a! Esory ery iny tanana malazilazy iny e! Kay! Kay maty a! Kay! Vonjeo re rey olona e! Vonjeo fa mamono ty e! Mangina elah! Kay! Aleo mihitsy atsemako an'ity vovoa iray sachet ity ny vavan'i Letty fa ohatran'ny petsopetsona atsy. Humm! Zay! Mahazo mihorakoraka amin'izay elah fa tsisy handre an'lah tsony eo e! Maty ny dieta marina! Zay vao tena ho vita ny amiko. Dia ho sanatria ve ho zava-poana daholo ireny ezaka natao fitadiavana marina ireny e! Tsisy vidiny izany raha latsaka. Dia ahoana Dadandry? Ary Tsanta? Tsia kosa e! Tsy manaiky an'izany aho. Ampio aho Andriamanitra ô! Eh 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 eh! Inona ny zavatra takarin'ny tanan'lah teo ambony latabatra teo iny? Inona iny hoa? Asehoy malaky iny a! Asehoy malaky ry letia fa tsy afen'lah any ambany ondana any a! Asehoy! Horohitiko manta anie io pasimahan'lah io e! Horohitiko manta anie io pasimahan'ny lohan'lah io e! Tsy hampiseho zany lah a! Dia miomàna koa fa za tsy hitsitsitsitsy an'lah koa e! Kay! Kay! Masoko e! Ay! Tsindron'ny fourchette ny masoko marina! Ay! Dia manaraka. Mama, rovitra ny tarehako. Njeo fa simba ny tarehako e. Maratra be. Kay, kay. Fa inona moa izao tabataba be izao e? Andeha kaiky aho! Dera! Andeha hamonjy bazary eny Beririka eny ary izy roa fa ambeno tsara ny trano a! Dia efa natainiko ao am-patanao ny vary atoandro sao variana amin'ny tanin'andro eto an-davarangana eto nareo dia tsy handre fofona vary may a! Eny re ry nenitoa a! Aza manahy fa hikarakara ny ao an-dakozia rehefa avy eo e! Mitondra ny tsanta makamaka rivotra eto an-davarangana eto fotsiny aho fa mihiboka be koa ao an-trano ao e! An, fa inona aloha izany ny hataontsika laoka ry nenitoa? Izay ataonareo roa eo fa aza atao be rony fotsiny e! Mba te hihinana zavatra ridritra aho mantsy androany. Sa tsy mety amin'ny tsanta izany? Mety foana izay ataonao ry nenitoa a! Rehefa tsy tavin-kena sy vary be menaka dia efa mety amiko. Ary maninona raha le akoho fakana nofo foana atao laoka raha izany e? Lafihana anana fotsiny amin'izay tsy maina be. Sa tsy tianareo mianaka? Mety ka! Raha izay no hitan'i Fetra fa mety dia ataovy e! Tandremo fotsiny sao manao nandrona dalato ka afangaro avokoa izay tokony tsy hifangaro an! Lasa aloha fa bonne journée nareo roa kely dia endre tsara an! Tandremo tsy mipelipelika ndry raha teny eo an! Ndry izany teneniko izany ry Tsanta a! Eny re ry nenitoa a! Hiverina hatory mihitsy aho izao rehefa avy eo fa maka masoandro kely fotsiny. Lasa ary aho e! Eh, dia ho tsara mandroso tsara miverina ary nenitoa a! Humm. Ndry, ino ity mampisento an'i Fetra e? Misentom-pitiavana ndriky ry Malala. Humm. Hanomboka indray ianao sy ny rediredinao a! Tsy mirediredy ary Tsanta fa engain'ny fanahy ity faningotra fitia amin-dry a! Tiako loatra anie ndry e! Tiako ianao satria ilay kisendrasendra no tafapetraka hitoetra. Ilay noheverina ho hatraitra no tonga lapa raitra satria tiako, sanatria hisy farany ny hoe ho anjarany, f'ilay fitiavanao madio no idealiko anio. Lasa poeta indray nga hono izato havako ka! Sa asiditsidin'ny fanangolongolom-pitiavana dia mampiady rima tsy fidiny? Entin'ny fanadomelin'ny fitiavana ry Santa ka tsy mahay manafina ny entam-poko tsy miloaka. Andray! Raha ny faniriako dia ny hampiakatra an-dry ho vady andefimaniko saingy hum, tsy afaka ny handodina an-dry amin'izany akia. Fantatro fa mbola misalasala ny amiko ndry, ary vao mainka nampitombo ny fisalasalana ao anatin-dry ireny ady saika nampisaraka antsika ireny. Ifonako impito mandifotra olona akia ireny ry Tsanta, saingy ity no ady teo an-tsain-dry. Na oviana na oviana dia mandry an-dry foana aho. Ity peratra atsofoka amin'ny ratsan-tanan-dry havia ity no mari-pamantarana fa sitrako ndry. Ary efa misangiditra amin-dry rahatrizay ny foko. Olon-tiana ny vadry ny aina ry Fetra a! Misy toy ny lamban'akoho ve ka faty no isarahana? Marina fa nifanoditra be tokoa tsika tamin'ny fihaonantsika farany talohan'iny herisetra nahazo ahy iny saingy tsy mahavono ny afon'ny fitiavako anao izany. Tsisy diso fa izay mikiry no adala e! Hoy izay hira iray izay. Ampy ny sainako lalina ireny savorovorom-piainana nampitsambadika ambony ambany tantaram-pitiavantsika ireny. Mbola nomen'Andriamanitra tombon'andro havelomana koa ka tsy ataoko mandalo fotsiny izany fahasoavana izany e! Marina akia izany e! Ho setrin'izany dia hiarahako mamita aminao ity kihon-dalana vaovao diavin'ny tongotro ity. Faniriako ny hiara-tsambatra aminao amin'ny androko sisa rehetra. Fetra a! Ahoana akia? Manaiky aho. Manaiky ny ho vady andefimandrinao. Tsanta. Natolotry ny ICM Radio ho anao teo. Kihon-dalana. Diam-peniny ravaky ny aina Randrianarivony. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Mahaolontiana Nomenjanahary, Domoina Caroline, Ny Anja Tatiana, miaraka amin'ny. Ny Aina Razafy, Tojo Randria ary Ramose Dadanta. Nandray feo. Tomoina fitiavana. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Ramose Dadanta.